Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata 16 janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 17 janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina. Misy rahom-baratra matanjaka any amin'ny manodidina ny 300 kilometatra avaratra andrefan'ny tanjon'ny vilanandro, izany hoe any Besalampy. Tombanana hikisaka miatsinanana somary atsimo atsinanana izy io ka hipaka amin'ny ilany avaratra andrefan'ny Nosy rahampitso talata. Noho izany dia azo vahana ny talio ato anatin'ny 3 na 4 andro manaraka ka hiteraka alon-drano mampidi-doza amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy. Hahery araka izany ny ranomasina ka ho roa hatramin'ny 3 metatra rahampitso talata hariva ka hatramin'ny 18 janoary 2024. Mahazo filazana fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alon-drano ny morontsirak'i Boeny, Sofia ary Diana. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, hisy tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Sambava, an'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Tanjon'i Angotsy hatrany Mahanoro, hisy orana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo ny rivotra ny any atsimon'i Toamasina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona ny takariva. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Avon'ny onja, 1,8 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alon-drano avy atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena. Andrahoina mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,4 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny tolakandro. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2,2 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hanorana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava, Anoram-baratra matevina. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hisy tafiotra ny anaty oram-baratra. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3,1 metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, Anorambaratra, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra anaty oram-baratra. Adin'ny mpanonja na Anozabe ny ranomasina, hahery anaty oram-baratra. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2,7 metatra anaty oram-baratra.